Magnano raha zegny tsy môra, magnano raha môra sarotro. Mahita ndre niany, mahita ndre niany. Magnano raha hoy izy tsy môra ary magnano raha môra ndraiky sarotro. Mijery vidéo miaraka zoky Zakilo antsôva za zao de zao. Manambala tsara antsika jiaby magnaraka page-ny Zoky Vonjy zokin'olo jiaby. Za zio ty aty ambanivolo Amananara Nord. Anao avy Tamatave mandalo Soanierana, Soanierana Vongo Antanambe, Tanambe anao Mananara Nord anao ka magnitsy fa tonga Marantsitry. Hafahafa hely koragna niany fa izy volagniko iny mitrandraka ny avy ambany andesigna ambony amy resaka artiste na hoe zavakanto mikolokolo ny efa ambony mba ho lavalava ny fotoagna iaignana agnatin'ny zavakanto, lazaintsika hoe laza anazy. Ny avy ambany izay mbola tsy hita masoandro, indesiny miakatra. Marokoroko izy, rokorokotigna amina savogno, diovigna, atao mangiladrilitra, avy akeo atao ny fomba ahatonga azy amin'ny tanjona izay iriny. Olombelogno araiky koa fa mihira misy tanjogno, na ny mahay na tsy mahay, na ny nomen-Jagnahary talenta na ny tsy namena. Eto moa za agnilany olo tsy nampoizina, Jacquinot, zandry kely jamba ndraiky avy agnaty kibo. Izy tsary nahita, za mivôlagna agnilanazy tsary hitan'ny maso fa efa hainy za keo, hainy za maventy, hainy za mahia, hainy za beau gosse, hainy za naratsy, zegny ataon'i Jacquinot. Izy moa zandry, zanaka, mpihira, tsara feo ary efa mahay mamoron-kira. Natalanjona olo jiaby zay nahita azy. Za mivôlagna zany ke malahelo sady ravoravo mahita talentan'i zandry ty. Isaorako Andriamanitra nahatonga za nahita azy. Fa izy ty moa efa anjara namindragnaran-tegna adidy. Hitan-tegna fogna ny olo misy talenta, indrindra fa an-tegna managna finiavagna, managna fanetren-tegna hagnampy zegny. Lava koragnanà tandrignesantsika hely, morceau hely ampidiragna azy fogna izy nandre fô mafy zandry ty, antsôva za zao de zao. Zegny zagny hiran'i Zakino. Fa miaraka hitandregny atsika am voalohany malôha. Misy ray aman-dreny mifidy zanaka tiana, misy kakareny, ny sasany ndraiky ambela tsy ahoana, nefa amin'io samby zaza nateraka anao, tsy nino olo hafa fa samy nino raiky vao. Nanao hely malôha. Igny. Karazany lohandohany foagna amin'ny hira ampitandrinesiko andre hiran'i zandry kely Jacquino. Mampalahelo, maharavoravo, mahalatsa-dranomaso raha ataon'ny zalahy ty eo. I zandriko araiky ty tsy endrika ty raha nagnantiako za e. Talenta feno sady mahay mitendry, mahay mihira, mahay mamoro. Jacquino, mbola tsara anao. Ya, salama atsika jiaby zay mpagnaraka ny page-ny Zoky Vonjy. Voalohany koragna, faly misaotra misaotra filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina. Rehefa tsy président Andry Rajoelina tsy ambola karaha ty ny fiainako, tafitraotro amty zoky be zoky vonjy ty ka eto izahay eto zaho mankasitraka anao président enga anie ho lava vilomagna anare mivady am zanaka sy ny harena. Faly zegny anao satria président zegny nangataka anao hagnamboaragna raha jiaby hagnova fiainagnanao, zegny raha tianao volagnina. Ya tegna faly zegny za satria izy koa tsy anao président tsy tafihaogna amty zoky vonjy ty za. Ah merci. Atao fisaoragna. Tegna azavaiko hely raha tianao volagniny. Izy ty zany. I président nahita i zandry ty nalahelo, tegna nataony ny fomba ahitany LT za. Isaorantsika be président, tonga aminao hafatra ny président. Izay no olo ka managna fô za ampian-jagnahary. Bon, tsy ataontsika lava koragna. Zakinô, firy taogno anao, zakinô? 18. 18 taogno. Ya, zakinô zany, tsy magnino za magnontany raha maro anao? Eh, tsy mampagnino. Vognona hamaly anao? Ya, vognona hamaly. 18 taogno zakinô. Zakinô fa misy sipa? Ah, tsy ambola. Tsy mbola magnano sipa. Tsy Ok. ambola. Fa misy olo tiatianao ndraiky agny, zakinô? Efa eto zany dia mbola hagnano ezaka malôha, mbola hagnano tanjogno hampivoatra ny fiainana. Rehefa tafivoatra zany ny fiainana, mazava ho azy tsy maintsy hialaka vehivavy amin'izay za. Zegny e, zakinô mbola hiezaka tanjona. Ino le tanjognonao? Resaka la musique? Resaka la musique zegny, satria zegny za zegny letra fa ela, letry fa ela zegny za tantanambe tia mihirahira. Ary ry misy gôgnanahy koa ry, izay ry lahy miara-miasa. Letra fa ela za tia mihirahira an-tanambe, fô mbola tsy ary nisy olo hoe atsapatsiriky anao, satria magnano raha zegny tsy môra, magnano raha môra sarotro. Mahita andre niany, mahita andre niany. Magnano raha izy tsy môra, ary magnano raha môra ndraiky sarotro. Dikan'izegny mazava raha volagniny, sarotro zegny le fiboahagna amy resaka la musique ty. Ela izy ty hivoaka fô tsary nisy nahita. Fô amindriky ndraiky hoy izy nisy olo nahita agnaboaka azy. Ary nalefa manokagna ty ny tenanay, tompoko lahy sy tompoko vavy, andeha hikarakara ty zandrikely ty. Adidy raisiko an-tagnam-polo. Zakinô, aiza tany faviagnanao? Za zegny avy amy commune Antanambeny Mananara, district-n'i Mananara Avaratra. Avy amy commune Antanambeny Mananara, district-n'i Mananara Avaratra. Mananara Avaratra. Firy kilomètre miara Mananara zegny no hainao sa tsy azonao ono? Tsy azoazoko ono hely fô. Izy koa mandeha tomobily firy lera na mandeha moto? Mandeha moto ndraiky izy magnalagnala 3, 4? Ya, magnalagnala eo eo amin'ny 4 lera ake zany. 4 lera, ya. Fe ratsy lalagna tsy zany? Satria ratsy lalagna avy aminay ao mandeha aty Mananara. Zegny tsy mahatonga hoe zay tsy tafandalo maheky aty. Mbô tianay zegny hivoavoaka maheky aty fa noho ny aratsy an-dalagna zegny ke zegny naviany hoe mangataka aminao, monsieur le président, mba ho vita goudron aty Mananara Avaratra. Mangataka koa izy viany goudron, ya. Ok, zakino regny olo jiaby andianany volagna ty, koragna jiaby ty, indrindra fa liagnanao takigny anao raha fa moemoe fa zay zakino tsara ny sarika laiky nandregny midécouvrir izy za mizaha ino potentiel-nazy ankoatra ny fahaizany mihira, dia tegna zaza intelligent izy zakino. Anao firy taogno za ty? 18. 18 taogno. Anao zegny tsary mbola nandeha l'école? Za mbola tsary nandeha l'école, nanomboka za tamin'ny fahazazako jusqu'à zao. Jusqu'à anao zao. Ary anao moa, zakino moa, anao zegny tsy mahita ndraiky mbola hely? Nanomboka za koa fa teraka tsy mbola nahita masôva zegny za jusqu'à zao tsika miteny zao. Ary eto koa ambarako ampahibemaso, 5 taogno zaho tsy nandeha, rehefa tsy masazy zay vao nampandeha zaho. Sahirana ny reniky sy babako sy zokiky zay vao ahitany mangirana zaho am'izao fotoagna zao. 5 taogno anao zegny mbola tsy navita nandeha, natao massage anao avy teny nandeha. Ah, zegny moa izy. Ary zakinao, mankory agnontany za e? Ya. Anao tsary nahita mankory fieritreretanao mamanao ndraiky e hainao an-tsaigny zany hoe olo magnano olo koa zany mikoragna amin'olo raiky e hainao an-tsaigny olo karakaraha zegny i olo ty? Ya, efa haiko zegny. Hainao. Na tsary hitanao mamanao ndraiky papanao? Tsary hitako. Mbola velogno mamanao ndraiky papanao? Mbola velogno, mbola akao an-tanambeko. Tanambeko tianao e? Tiako e. Aro tsara reny. Ya, Ah, ya. Mba zany omaly nalahelo tamin'ny fetin'ny reny zay tsy za tsisy crédit igny de mbô tia agnantso mama zegny za de zay ty an-tany lavitra ty. Andeha an-tany lavitra tagnantso mamanao. Agnaty souhaiter fête de mère aloha, volagna aminazy bonne fête mama na de tara eto zegny zoky Vonjy miarahaba anao mama, mbola nomaly bôka volagna fa eto afatra mandeha amy maman'i Zakinô. Ya, bonne fête mama, eto zahay zay ry zoky Vonjy miarahaba anao. Miarahaba anao mama. Miarahaba anao mama, tiagna zegny hidoko tankilanao fa nasainy Zagnahary hitrôtro amin'ny ty olo manan-kaja ity, olo maventy, manam-boninahitry, managna hajany koa amin'ny firenena firenenantsika Madagasikara, filoha filohan'ny Lamoziky. Filohan'ny lamoziky. Zay zay ny fahaizan'i Zakinô za e. Merci zandry. Tsy zegny fô za olo tsotra fô Zakinô fa managna talenta amy lamoziky amilay hitako mahamety azy karaha le faharegnesanao azy volagninao aminahy ela tarignesiko anao zoky Vonjy anao boka tsy possible hahita za fô ty aregny za agnilanao za akia fahafaham-po tsara be anao niany mikoragna aminahy direct fô tsika roa jusqu'à hariva mihinagna atsika voky atsika andeha hoany fa sarantsika roa lahy ty niany o za aminao Zakinô anao tsary nianatra. Anao firy andreo baba raiky reny araiky? Zay o baba raiky reny araiky efatra. Efatra, anao faha firy? Za faralahy aminay. Faralahy bôtra. Ry zany aiza ry zokibenay zany. Zokibenay ndry raiky re io. Ya, ok zokinao. Anao zany za mahita anao, anao ravoravo. Ya, ravoravo satria zegny faly. Mitraotra amin'ny zokibe. Ia zokinao. Hafaliagna zay. Ia. Anao teraka anao anao tsary mbola tsary nahita anao ndraiky anao vao teraka. Anao zegny nagnano lamoziky. Anao ndraiky maregny tsara be lamoziky. Za maregny lamoziky za. Maregny tsara be lamoziky. Revô misy instrumental zany mifagnaraka amin'ny eritreritro zany tonga de fa miainga be zany lay hoe inspiration. Inspiration, aingam-panahy. Ia. Aingam-panahy zay. Ia, anao ndraiky lafo magnano lunette fô. Ia, magnano lunette fô za satria nivôlagna ny olobe tsy maintsy avake koa zany ny maso zany tsy de mahadigny rivotra tsara zany. Tsy mahadigny rivotra masonao. Tsy mahadigny rivotra zany ny maso. Rehefa nombinomby rivotra zany izy na ôhatra za misafosafo amy rano mangatsiaka kôfa elaela zany mangirifiry zany ny masonao. Ah d'accord. Ia. Ino asan'ny raha ty ô? Ity zegny raha tsy manjary tanàgna izy? Manjary. Ity zany raha tsy miala izy akinô. Ty zany tsy miala azy. Le olo jamba sasany mandeha mitegny fô i ety aty anao ty sa le tehigny igny izy akinô? Za zegny le tehiko koa zany nahazatrazara niketry mbola nadiniky zany, za bôka zany aminay koa zany de za zany tsy afaka mandehandeha lavitry regny ôhatra zaza raiky satria zany aminay koa zany moron'arabe tahôragna zany sao de voadon'ny moto zany, zegny zegny mahatonga za hoe kôfa miboaka an-tragno na mandeha migôgno anahy ary tsy maintsy miaraka amin'olo na zanaka zoky lahiko ôhatra na mamako ôhatra magnatitra za ary. Mandeha magnano studio? Ya, agnaty studio za. Ya. Anao zegny fiaignananao isan'andro agnaty studio fô? Fiaignananahy isan'andro ray manontolo agnaty studio fô tegna tiako. Tianao anao agnaty studio fô tsy mandeha an-tany hafa? Ah. Fô izy ndraiky na de zegny, izy koa ôhatran'ny raha misy raha tokony azahoam-bôla madinidinika zagny, afaka zany zahay zegny mandeha an-tany lavitra mandeha mi-deplace. Ah d'accord, le magnano spectacle zegny. Ia. Anao fa tianao magnano spectacle. Firy moa hiranao zakinao? Hiranahy zany eo eo amin'ny ho avy 11 eo izy. Ho avy 11. Ha. Le nataonao jiaby hitako malôha zakinao tsara e. Azavaio amizay kakazo hely ty ô. Ity zany karazagna tehigninao. Ia. Za zegny rehefa tsy miaraka amity zany za, anontaniako gôgno anahareo ôtrany hafahafa zany ny fitsehan'ny fiainako zany. Satria zany an, ny mahafahafa azy zany an, hoe ndraindray ôhatra ma zany mandeha amy lalan-dratsy regny de tsy voatery hoe andeha hoe tikitik na moto. De zany zany mahatonga za hoe tsy maintsy mampiasa zany. Mampiasa ity? Ataonao magnano io sao misy raha Sao de ndraindray zany mbola amin'olo. Sa ndraindray zany zare zany mbola ndraikindraiky sôfosôfony ndraiky miresaka igny de somary tsy azon-jare konony kely zany le lalana de za amizay zany somary miguide an'ity. Pipehinao amin'ity izy. Ya. Ya. Ity fa firy taogno kakazo araiky ty ô? Izy io zany tegna marina mbola voty mananara zany zanalaka anazy io satria Ity io? Ah. Aiza Satria le talôha? Lay talôha zany a very tamizay nagnamboatra moto enao boka amy lalan-dratsy zegny tsy maintsy magnamboatra moto ndraiky motonay zany somary hoe matimaty zany. De very tagny? De very tagny zay zany nagnano soudure de zay zany nagnano soudure de gant anazy zany mitazogno raha io de raha io zany tonga de hadigno zany. Fa anao ndraiky tsy mifidy mila misy kakazo fô? Mila Sa fa misy ity fa iao fa sa mila. Za zany mila misy fô izy zany tena izy a ohatran'ity fa izy zany a lavalavakelin'ity tena izy a karaha le ndraiky za an-tanàna aminay any zany a lavalavakelin'ity zany tena izy aminay. Ah d'accord, anao zany tsy afaka miala izy. Ok, za kino mbola fanontaniana faramparany ataoko aminao. Ino tegna tanjognanao amy la musique? Tia hagnino anao avake? Mbô misy artiste tianao mô? Irinao tanjona? Rehefa mivôlagna hoe hiranao zoky vonjy misy agnatin'ny carte-nao anao misy tianao, raha tsy nampoiziko. Anao zany misy artiste araiky tianao sa anao raha fa ninao fô agnaty lôhanao sa mankôry? Ya, tsara de fipetraka zany ny fanontaniana an'i zoky be. Za zany tamin'ny hainao i Andrès? Andrès avy Ambialagnana zany. De zahay zany a niaraka. Isaky izy manao fampisehoana an-tanàna aminay koa de zahay zany miaraka de igny zany artiste tena nankafiziko hatram'izay. Igny zany artiste préféré-nao? Ya. Avakeo zany a le hiranazy io zany a tena reveko manja mihitsy. Revenao manja hiranazy. Reveko manja mihitsy le hira zany. Ya, ok. Bon, ino amizay le tanjonanao amin'ny resaka la musique ty, tiagnana akory? Le tanjogno zany mbô ty ho tafaboaka zany titovy amin'ny artiste jiaby zany fa izy moa nivolagniko nomaly igny zaho za misy namako tsy afaka miala zaho nandeha aiza zaho nandeha aiza akeo zokiky ake zareo lahy zany samby zokiky zany re zany tsy afaka miala zaho nandeha agnatsimo za nandeha agnavaratra nandeha agnandrefagna nandeha andafy nandeha Madagasikara. Mazava igny, igny efa raha fa mazava. Anao zany vognogno andeha hiditra amin'ny sehatra matihanina amin'ny la musique. Za zany tena vognogno zany satria zany a le asa ambanivolo mihitsy zany a tegna fa tsy vita zany de la musique io zany a io zany mode ty amilômako tegna no hafa enao baka lalahy be tsy maintsy hialaka vehivavy zany amin'ny magnaraka rehefa tafaboaka amin'ny fiainana. Ah oh, ah ary anao ke ka anontaniako raha anao ke boka tsy ho ela anao hialaza efa angaly viavy zany so anao boka tsy mahita zare fa za mahita be vialy aby viavy magnankory ma tianao zany rô? Za zany le tarehy zany tsy de mifidy fa mila mahay mitantagna ny fiainako zany, magnaja zaho, magnaja fianakaviako, magnaja hoe camarade zany. Hainao bôka za. Magnaja camaradinao? Ya, hainao bôka za misy gôgno camarade. Tsy gôgno ary lahy volagninao take igny? Ya, araiky zany zoky lahy, ke araiky zany namako. Ah, i camaradinao zareo re tsy misarika Tsy misarika. na hoe zay, ya. Eh, mety zegny, zegny ke bôka fa raha fa igny bôka zegny fa ny viavy zegny na ratsy tarehy na tsara tarehy tsy magnino fa. Za tsy mifidy tarehy satria zany mila izy zany izy koa olo anotisoty vôla, anotisoty vôlanahy ah tsy d'accord za e. Eh, sady tsy mitantam-bôlanao fa iry camaradinao roy. Izy koa izy zany mila hoe magnaja fianakaviako zany, zany tegna izy aminahy. Magnaja fianakavianao. Magnaja rafôzagna, enao bôka olo maventy zany. Ya. Magnaja rafôzagna. Ary anao ka mila magnaja rafôzagna anao ka edy. Eh, zay ndraiky tsisy raha atahorantsika zoky be e. Ya, tsisy raha atahorantsika zay. Tsisy raha atahorantsika zay. Tsisy raha atahora me tsisy olagna zegny. Ah, rignirigniky zegny izy ty boko lava fiarahagna ty. Tsara ny fahehe raha tianao fa mazava izy ty igny le tany ombanao tsy maintsy akiky amy camaradinao roy igny. Ya, zokiny izy camaradiny ake zegny, mafy zandry ty. Bon, avake koa izy koa anareo viavy un jour any, ty hiaraka amy zakinao, mila magnaja rafôzagna e, fa izy ndraiky mbola zaza e, mbola afaka 3 taogno izy avake manjary atao zegny. Ya, fô izy fa mampiomagna lazy ty. Za zegny tsy manapaka teninao zoky be. Za zegny maheky zegny za resiresangôgno hoe ahoana moa mbô tia maitry tanjogno andro hafa sa ahoana e, ndraiky gôgno camarade reny zany an-tanàna reny. Eo za fô kô misy le mifagnaraka de enao boka lehilahy be tsy maintsy miaigna amizay. Ya ke. Ya. Sady anao anie beau gosse gôgnonay. Anao beau gosse ary fa maro bebigel maty aminao fô. Bon. Tsara zegny isaky no hafitranao farany ho amin'ny olo anao manaova an-tanambe, anao 18 taogno, anao mpihira, anao jamba laika avy tan-kibo, hafitranao farany avy eo tandrignasantsika hely hiranao ampitandrignasantsika olo aby, ino hafitranao mandeha amin'ny vahoaka jiaby magnaraka page-tsika ty? Ny hafitra farany zegny dia aoka zany atsika mba samy hiara hifankatia. Ity moa zany fifagnampiagna zava-dehibe amin'ny fiaina. Ke aoka zany atsika zany mba hiaraka hifandray. Raha ohatra maregny page-nay ny Zoky Vonjy ty de faly zegny zany any tafitafatafa hoe tafagnano interview zany. Fagniriagnanahy mihitsy andro hafa rehefa agny andro agny vôlagna mbola hiakatra amin'ny plateau zany na Madagasikara io na Lazan'ny Ladoany io eto Mananara zany a, zany ny fagniriagna engane ho lava velogno zany atsika jiaby mitandregny ity page ty. Zegny e, fagniriagna anazy izy miakatra plateau, efa amy plateau Zoky Vonjy moa izy akeo, iangaviagna atsika jiaby managna page jiaby mba hipartager raha volagnin'ny zandry ty fa feno hafatra feno ampitandrinesiko andreo aminjegny hiranazy, raha volagnin'ny hiranao koa mivôlagna ino zandriko rô? Ataovy mitovy zany ny fitiavan-janaka. Misy moka zany a, ny ray aman-dreny rehefa vao mahita ny zanaka tsy managna de ô ahilikiliky e, atsy ary e, nefa zany a mbola zao mbola teraka fogna zegny zare. Ia, zay anao ke zegny, anao moa victime zegny, anao voy zegny sa raha mitantara fiaignan'olo anao? Mitantara zava-misy amin'ny fiaignana zany, za ndraiky tsy mbola voy zany fa Ah, anao ndraiky tsy nahilikiliky mamanao. Ehe, tsy ary nahiny, oh za ndraiky dinan-draha tian'ny mamako. Ah, bravo mama, ataontsika bisous mama, bisous mama, ia, zegny zany izy tsary nahilikiliky izy. Tsary nahilikiliky zany. Fa le raha mahazo olo sanany zany, ino zegny ahevinao mivôlagna zegny zakinao, ia anao tsy mahita sa andre samby zaza mikoragna sa misy olo mitantara, ino ahaizanao magnazava zao fiaignan'olo ary? Izy io zany a, tsy avoniko anao zoky be, izy io zany a aingam-pagnahy zany tegna izy aminazy, aingam-pagnahy. Ary nasiny zalahy aingam-panahinao e, tegna le raha magnano zany marigny iaignan'olo samy misy zaza vao hilikiliky. Misy zany ny zaza zany tena hilikiliky mihitsy zany, mahita hoe izy tsy manam-bôla ny sasany manamanagna de tsy tiaviny zany ny sasany, tsy tiaviny zany ny sasany, fa eto za magnanatra antsika rehefa nateraka antsika zany zanaka antsika aoka mba hitiavintsika karaha zanaka jiaby. Aza asiana fiavahagna zegny, stop discrimination. Atao afi tsy tokony asiana fiavahagna zany na zaza ivelany na le antragno izy koa ka le mahatsapa fô zanakanao le olo tsy tokony ahilikiliky zany. Ia, zay le message. Arahanao hely hiranao io bakeo. Zegny hiran'i Zakino zegny. Mihira anao. Misy ireo ray aman-dreny mifidy zanaka tiagna, misy karakaraigny, ny sasany ndraiky ambela tsy ahoagna. Nefa amin'io samby zaza nateraka anao, tsy nin'olo hafa fa samby ninao raiky fô. Feo ato. Misy ireo ray aman-dreny mifidy zanaka tiagny e, misy kakaraigny, ny sasany ndraiky ambela tsy ahoagna. Nefa amin'io samby zaza nateraka anao, tsy nin'olo hafa fa samby ninao raiky fô. Raha mahagaga zaho, zaza atao tsy ahoana, izy koa tafita, zanako zanako. Ataovy mitovy e, fitiavan-janaka, ataovy mitovy izy io. Ataovy mitovy e, fitiavan-janaka, ataovy mitovy izy io. Zene, mitovy mitovy fitiavan-janaka. Zay. Zalisalitsika jiaby magnaraka pazy. Zay. Zoky vonjy. Zokin'olo jiaby. Zokin'olo jiaby amin'ny zavakanto. Sy zakin'olo. Na masikiny na manam-bola. Koa fitiavan-janaka io tsy dôla eh. Zao anao mihevitry fa zanakanao io tsy havery anao. Ataovy agnaty saigny, zanaka io mbô mahay tsy tiagna. Ah bon? Mifamototry mivadiky ny rasa. Na masikiny na manam-bola. Koa fitiavan-janaka io tsy sôma. Zao anao mihevitry fa zanakanao io tsy havery anao. Ataovy agnaty saigny, zanaka io mbô mahay tsy tiagna. Raha mahagaga zaho, zaza atao tsy ahoana, izy koa tafita, zanako zanako. Ataovy mitovy e, ataovy mitovy izy io, ataovy mitovy e, fitiavan-janaka, ataovy mitovy izy io e. Zegny koragna e, tiava ny zanaka e, tsy tokony atao ambany. Eo! Salut salut antsika jiaby zay mijery vidéo miaraka am zoky vonjy. Ezakinao. Jiaby. Salut salut antsika jiaby zay mijery vidéo miaraka am zoky vonjy ezakinao. Antsova za zao de zao. Zegny zanakoragna e! Tiava zala ny zanaka e! Na le andramo na le ivelany fa tsy haiko ny magnavotra anao any am farany e! Zay. Bon. Misaotra anao zakinao regny nandre tegny e. Tsy angalingalio tsy anganongano fa raha misy. Zaho zay isaorako Zagnahary. Mahavita mandeha mitrandraka raha tsara ambany aty. Nahita e! Nahazo vokatra vaovao. Nahatalanjoko olo jiaby tam tanagna ty zalahy hely ty fa tsara regny avy ambony agny. Ke izy moa volagniko teo igny, misaotra anao zandry Zakinô, za moa baba, zoky, tonton, tsika akory an, karaha tsika takigna tsika. Za ka mbô hagnano camaradinao ka. Ia. Mety zegny. Ia. Ke igny moa ny koragnanay jiaby take igny ho antsika jiaby. Tegna mangataka fanohanagna antsika jiaby mba samy hanosiky zandry kely ty amim-pitiavagna, amin'ny fo. Ke amin'ny magnaraka koa Zakinô ho hitanandre ny tohiny. Niany voalohany fa ho avy ny album-n'i Zakinô tsy ela. Ia. Donc zoky vonjy zokin'olo jiaby.